Eto amin'ity toerana ity, manoloana ny kianja mitafon'i Toliara no nipetrahan'ireo tra-boina avy eny Antsirasira. Toy izahay baka Antsirasira Besakoa, ny manotsatsy ty riaky iny nilitra an'Antanà ay, lambania, zahay nijaly, nalefa ty nalaiko fanjakana zahay, nalay fanjakana ato Rabily eny zahay nalefa ato amy diminazy atoa. Ato zahay mipetraka anaty eno trois semaines. District Toliara un nanome anay vary io ro haniay atoa, hany la misy koa telo andro kanefa hananiky zao zahay ahifika aty ahifika aroy tsy hita zahay ato la tena mijaly maro ty olo ano ty voatsaboina ambao iaby io nefa voakarakara ka zahay avao sahala amy tsy olombelo zahay ankisiratsira eny mijaly na tianay ato zahay miroro amy ciment io eto avao. Nalaza ahy nampamifay district ano ty raha kifaoka toa zay tsy mpiasa mairie iny nampiasa he handalo amy reo filoha madame filoham-pirenena amy amy fetin'ny vehivavy iny nefa zay tahony lahatsy koa tato avao zay amy 500 ny Zahay atoa io mijaly.